Ravako malala ao amin'ny tompo ho ampitombona ao aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanany Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Ny seza fiandrianan'i Jehova dia any an-danitra. Ny seza fiandrianan'i Jehova dia any an-danitra. Hoy ny voalaza ny mofinainantsika amin'ity an'ity ao amin'ny Salamo faha 112, ny andininy voalohany hatramin'ny andininy fahafito. Andeha ho vakiantsika amin'ny anaran'i Jesosy izany teny izany manao hoe: Jehova no ialofako. Ahoana no anaovanareo amin'ny fanahiko hoe mandosira ho any an-tendrombohitrareo toy ny vorokely? Fa indro ny ratsy fanahy manenjana ny tsipikany. Efa nanamboatra ny zana-tsipikany eo amin'ny kofehy izy. Nikendry tao amin'ny maizina hitifitra ny mahitsy fo. Fa rava ny fanorenana, ka inona indray no azony marina tao? Jehova dia eo amin'ny tempolony masina. Ny seza fiandrianan'i Jehova dia any an-danitra. Ny masony mijery, eny, ny odi-masony mizaha toetra ny zanak'olombelona. Jehova mizaha toetra ny marina, fa ny ratsy fanahy sy ny faly ampidi-doza dia samy hala ny fanahiny. Andatsaka fandrika amin'ny ratsy fanahy izy, tahaka ny fandatsaka ranon'orana. Afo sy solofara, arivo mahamay no anjara kapokany. Fa marina Jehova, ka fahamarinana no tiany. Ny mahitsy no ahita ny tavany. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, no teninao no fahamarinana. Amen. Ny seza fiandrianan'i Jehova dia any an-danitra. Fa hoy indrindra ny ambarany andininy fahefatra eo amin'ny tapany voalohany manao hoe: Jehova dia ao amin'ny tempolony masina, ny seza fiandrianan'i Jehova dia any an-danitra. Salamo izay manambara maneho ny maha-izy azy an'Andriamanitra. Ity Salamo faha 112 ity. Ambara eto ilay Andriamanitra avo fipetraka, fa iva fijery. Jehova izay manana ny voninahiny, ny fiandrianany, manana ny seza fiandrianany amin'ny maha-Andriamanitra azy any an-danitra. Kanefa kosa dia ambara fa io Andriamanitra miseho amin'ny maha-mpanjaka azy io, dia mpanjaka mitsinjo ny olona, mpanjaka mijery ny vahoakany, eny, mpanjaka mitsara marina, ka dia hitany eo ny olony izay manao ny marina, ny tia fahamarinana, ny mahitsy fo, eny, izay manao ny rariny. Fa etsakilan'izay kosa dia ho tsarain'izy Andriamanitra any amin'ny afo sy solofara, ny rivo mahamay, no anjara kapoaka omena ny ratsy fanahy. Le Andriamanitry ny fiangonana, Andriamanitry ny kristianina arak'izany, dia Andriamanitra mitsinjo ny olona, ka mahita izay fahavalo manemitra na fahavalo tonga hiady amin'ny olon'izy Andriamanitra, ka dia tsinjon'izy Andriamanitra eo amin'ny seza fiandrianana izany. Ny olona izay efa very hevitra mahamofo tapi-dalakale ka tsy mahita ale intsony noho ny afitsoko ny fahavalo izay manenjana ny tsipikany aminy, dia ilay Andriamanitra eo amin'ny seza fiandrianana, amin'ny maha-mpanjaka azy no mandray an-tanana, eny, mijery ny olona. Ravako malala, vao omaly isika no nankalaza ny andro ny akarana, na fahatsiarovana ny akaran'ny tompo nakany an-danitra, ary ity Salamo faha 112 ity dia isan'ny perikopa izay novakiantsika tao anatin'izany. Kristy ilay nakarina ho any an-danitra tokoa mantsy,
dia ilay Kristy izay efa nampidinina tetỳ an-tany araka ny ambarany apôstôly manao hoe tsy misy nakarina any an-danitra, tsy misy nakarina ho izy afa-tsy izay nidina tetỳ an-tany. Efa nidina tetỳ an-tany Kristy, tonga olombelona, tonga nofo, niara-nonina tamintsika ka nahatsapa sy mahalala ny ngidin'ny fiainana sy izay rehetra fahorian'ny tany. Io izay efa nahatsapa sy mahalala tsara ny fahorian'ny tany io no nakarina eo amin'ilay seza fiandrianana mba hahatsapa tsara ny mpahazo ny zanak'olombelona. Riavako malala ao amin'ny Tompo, ho anao koa zany ankehitriny na toy inona toe-javatra mandalo amin'ny fiainanao ka manery anao, manenjika anao ka mahatonga anao hitsoaka hiafina handositra aza, dia tsarovy fa efa teo amin'ny toerana mahazo anao io, efa teo amin'ny toerana misy anao io Kristy efa nandositra, efa nilaozana, efa nizaka samy irery ny lalan'ny hazo fijaliana, to nafoy ka tsy nananamana kanefa teo no nanavotan'Andriamanitra, nanandratan'Andriamanitra azy ary mbola afaka manandratra anao ihany koa ankehitriny. Tsarovy fa ny Andriamanitra hivavahanao dia manana ny seza fiandrianany any an-danitra, efa nahatsapa ny fahoriana sy efa nahita ny izay manjoa anao ankehitriny ka afaka manandratra anao ho any amin'ny avo. Mahereza ary riavako, mahereza na toy ina ady atrehinao, na toy ina fahorian'ny tany, na toy ina lefona sy tsipika izay mienjana eo anoloanao, dia tsarovy Kristy lay nasandratra any an-danitra eo amin'ny toeran'Andriamanitra, Andriamanitra izy ary mitsinjo ny olony rahateo. Eo n'Andriamanitra irerian'ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Tompo Andriamanitra rainay eo, Andriamanitra avo fipetraka tokoa ianao ka iva fijery, mijery anay eny lavitra eny ianao, ny tananao tsy fohy fa mahavonjy. Zany no isaoranay ianao, mamelona toky sy fanantenana ty anatinay, fa Andriamanitra mitsinjo ny olony tokoa ianao. Vavaka manokana izay ho an'ireo mpanomponao rehetra izay mitondra ny fiangonanao, mpanomponao izay napetraka ao ny voafidinao ho amin'ny fitondram-piangonana, n'aiza misy azy, samy ho tahinao Andriamanitra. Dia ataonay sy angatahanay amin'ny anaran'i Jesosy zany vavaka izany. Amen.